Besoin d'infos? Un CIV Radio. Donc la suite, donc va vite, il faut donner une voix et tomber radio en siva, il retourne ni loi tenge. Marie ne fait rien, on attend une repandé, on ne compagnie pita terrain la bagabaga. Er Madagascar, on ne fait pas fiasse, ni on ne veut ni faire zéranana. Isa ni tena la siba, on ne zange. Il repandé terrain malagasy, on ne floue ni syndicat ni à piasse, on ne veut ni compagnie Er Madagascar. Pourtant terrain, Isa ni zuma faru, on ne voulait na akusa, ni fanadiva na faubé, Isa ni fuktange. Nerana ni purpurtani enna yetu anjen vuicha izan chia fares teni amni fitsarana ifan lalana amni fanzakana kusa ireo sef puktani efachambin fulu au amni purpurtani fa efacha izai atsina naki ifane surana azi ireo ampiachano ni fiadina ni tupundakani Afrika ati amni facha atsinanana e Madagascar amni taranza akarate. Anjouani Zuma fa full ni volana me atona efatra amby 20 sy 2 arivo miaraba tompoka lasy tompoka vavy ary manasanao ampanajana anaraka ny vaovao eto amin'ny radio antsiva ny namana Tahiry Ramilanjatovo no etsy amin'ny lafiny ara teknika haingo malala Natalie Njaka Andriana Vonsono anolotra ny vaovao amin'ity atoandro ity avy hatrany ny antsibriany. Maro ny fitarainana ataon'ireo mpandeha momba ny asa sy fanararaotana ataon'ny mpiasa ny fahatserana. Raha tsy ahivina ny zavanisy dia mpandeha iray avy any ivelany nitondra fahitalavitra no notakiana hetra mihoatra noho ny vidin'ilay fahitalavitra nentiny. Nandatsy netina nefa izany nefa ilay mpandeha no gaza ny mpiasa ny fahatserana ny entana ary tsy afaka nalaina raha tsy voalohany hetra. Tamin'ny fotoana nakan'ireo mpandeha ny entana efa simba ilay fahitalavitra araka ny fitarainany tomponentana. Saika ho isan'andro no ahitana fitarainana toy izany any anaty tambazotra Tserasera hoy ny filohan'ny sindikan'ny mpiasan'ny Air Madagascar Andriamatoa Alain Rabetrano. Tsy voaja araka ny tokony ho izy ny tondro zotra tokony arana ho izy ary tokony hanao fanadiadiana ny avy eo anivon'ny fahatserana. Arana toy izao azy ny fanazavana entin'ny filohan'ny sindikan'ny mpiasa eo anivon'ny kompanie Air Madagascar Andriamatoa Alain Rabetrano teo amin'ny fanadiadiana Irina Andrianony. Raha antsika mahita fotsiny izany fitarainan'ny olona ary tena lasa tato ato tena lasa ataoko hoe lasa longatra be ilay fitarainana momba ny fahatseranany. Io izany misy ataoko hoe lalàna na ataoko inona koa prosedura momba ny zavatra io dia anjarany any amin'ny fahatseranana ny tena ataoko hoe ny any amin'ny douana izany. Zaho tsy hitsabaka mihitsy ny asan'ny douania fa hiteny fotsiny ohatra hoe raha resaka ohatra hoe rehefa mankany an-dafiso ianao dia mandalo skanera ny entan'ny olona ary rehefa mampiahiahy an'le douanier le olona dia atsony esavainy fa tsy ny olon-drehetra no ataony an'izay. Azo lazaina hoe manao ohatra ny opisy ihany ny douanier any matetika moa zany ny Frantsa ny tena hoe hitako zany ny eto amintsika ohatran'izay ihany ve fantatro fa ny zavatra hita aloha dia mitaraina ny mpiasa ny tsy mipiasa fa mitaraina ny mpandeha. Za tsy malala ny tena fahamarina ny reny hoe potika ny fananan'le olona ny efa rany nisy namotika ve sa sy nisy namotika anjarantsika ny mahafantatra an'le izy fa tsy rarony kosa raha ohatra ka hoe takina vola be le olona dia rehefa vao le olona mbola tsy nalohan'le izy ohatra dia najanonao dia potika le zavatra fa na inona atao ve sa tsy misy enquête tokony atao amin'izany a au niveau-n'ny fahatseranana zany dia iny moa zany anjaran'ny any amin'ny saroany no manao an'ilay izy. Fa raha mahafantatra fa be ny fitarainana raha ohatra ka mitondra kiraro tsy haiko telo efatra dimy ve le olona dia andeha ho takinao vola be. Mariana fa io zay ny teneko hoe ny olona ny malagasy dia tsy maintsy mijery any amin'ny resaka secteur ataoko hoe informel angamba ny resana an'izany nefa tsy maintsy mandoa ihany koa izy taxany amin'ireny fivarotana ny sana amin'izany zay zavatra ataon'izay a ka raha ohatra izy ho takitsika hetra be amin'ilay izy a mety ho tsy ho tafavoaka mihitsy amin'ilay zavatra atao. Antony mahatonga ireo mpandeha sy mpanafatra entana anao kolikoly ny fisian'izany fanararaotana izany raha ny fanazavana hatrany. Ireo teratany malagasy moa no tena lasibatra amin'izany raha ny fanazavana.
Raisiko exemple fotsiny ohatra hoe resaka resaka ino moa izy teo fiarakodia any am-Port ohatra raha lafo be ley izy tsy ho zakan'ny malagasy mihitsy ny amoaka an'entana raha antsika nefa fa mirongatra be ny olona mamoaka tômôbila koa am'izao zao midika ve zany fa inona ny zavatra ataon'ny olona manam-bola ve le olona moanan'le izy satsia tsy manana ve izy raha tsy manana izy de inona mety zavatra ataony mety lasa izy mitady moyen hitadiavana hoe ahoana ny amoako an'reto fiarako reto de any ananinany mety misy ny fipirany kolikoly fa le izy moa zany tsy fantatra hoe amina tany mahantra atsika tsy fantatra hoe inona ny tokony mesure na fandraisany andraikitra raisan'ny fanjakana par rapport amin'ny hoe fanafarana zavatra zany fa matoa ny olona manafatra zavatra zany de te a mba tsy haiko metimety zahatra varotany kongereny e mety hoe zavatra fananany manokana nefa la izy moa zany lasa fangaro daholo de tena tsy afaka na zava eo fananako manokana hoe vitiky rano anakitelo efatra zany no anahako de tena ho taxenao be amin'la izy ary le valeuran'le taxa koa tsy haiko hoe ohatrinona fa raha nihitantsika ny anatin'ny réseau sociaux tena tsy zakan'le olona la izy de voatery izy lasa mitady moyen de lasa sanatrisana tsiny izy mety mampanjaka koa ny kolikoly rehefa tsy le responsable iny eo ohatra de nasa izy mitady responsable afa io sao de mba afaka avaoko reto etako reto afaka manao ankety andrenika ny doaniny tsy mazava be fa raha ohatra ka ny any de mampalely fotsiny ke de zao ny ankabeazany de malagasy ny tena tratran'le izy tsy haiko hoe ny malagasy hoe manao bizinesy mivezivezy de tratran'le izy de rehefa vazaha ohatra de somary kalikalma satria vazaha mety hitondra zavatra be na sana am'izany ny tena olana mako tena za zao tena milaza aminareo ny tena savain'ny olona rehefa any an-dafy a de ny sigara ny rongony a de ny zavatra reny hitanao le contrefaçon reny reny ohatra hoe manao akanjo ma ohatra hoe mitondra akanjo efatra dimy e reny satria be valeur be manko ohatra hoe Louis Vuitton ohatra na Gucci na salam'izany le zavatra retiko avy aty dia hitany zareo izy hoe mety hoe contrefaçon le zavatra de tonga de mety ho riatany zareo satria manahirana be le zavatra ohatran'izany any an-dafo zay mahasarotiny azy zareo resaka marika mbola maro ihany koa ireo mpandeha tsy mahafantatra ireo dingana rany eny amin'ny serana mpiaramanidina manazava makasika izay moa ny filohany syndikany ny mpiasan'ny Air Madagascar raha ntsika toy izao normalement zany raha misy entana ataoko hoe lafo vidy be na misy zavatra andrezeny teniko anareo ohatra iny raha makany andafo zao ianao de miteny ny doany ihany hoe ohatra inona ny euro noentinao misy fetrany ny euro azotsika hoentina ny vola de miteny izy hoe tsy mihoatra ny 10 000 euro ve de anao zany raha ohatra ianao mandainga am'izay fotoana zay de tena mety mampigadra anao zay satria savaina ianao rehefa aveo karaha mihoatra an'izany efa misy olona tratran'izany de misy fetrany ohatran'izay ny sigara ohatra sigara mety hoe cartouche anakiray ihany afaka hoentinao na cartouche roa de manontany ianao izy misy ara déclarena ave anao zay ny atao hoe procédure ny doanina aloha ny voalohany rehefa miteny ianao zany hoe mai misy zavatra déclarena ty fantondra zao a de mandeha mankany aminy ianao de tokony am'izay fotoana zay zany a iny zay ndray za tsy hiditrany anatin'ny any am'ny doanina fa ny doanina mahafantatra an'izay hoe misy boky jereny eo hoe raha ohatra ka zavatra ohatran'izao a de tokony ohatran'izao ny valeur ny doanina taxa apetraka ho am'le olona zay le izy zay ny procédure alohanao iny a de rehefa av eo a rehefa voalohanao iny dia mandoa an'le vola ianao a de misy taratasy meny fa miteraka ayay ho an'ny mpiasany amin'ny isany fiovan'ny rafi-pitantanana sy ny lalàna mifehny fitrandrahana eto Madagasikara misy amin'ireo asehatra nosahan'ny omnisy teo aloha no tsy tafiditra intsony eo ambany fitantanany izay indrindra no nanaovana feonambeniny mpiasandroany nentina nampafantarana amin'ireo mpiasa ny toejavamisy sy ny mahazava-dehibe ny asa iandraiketan'izy ireo akoatr'izay ny fanatsarana ny fidiram-bola sy ho fampiroboroboana ny orinasa ramatoa nantenaina rasolonirina tale jeneraly psolitoerany eo amin'ny omnisa no manazava fandraisam-peo ny faly ajaniainy natao la assemblé générale ao amin'ny mpiasa satria marobe ny fantaniana mankasika an'sehatra asa misy any omnisa raha tamin'ny 2021 tsika nanao la 45e anniversaire reny de nisy hoe perspektiva be dabe teo anelanelany nefa nisy koa ny fiovana ohatra hoe fiovana atao anatin'ny côte minier misy andreny hoe fidiran'ny FSM amin'ny sehatra renakibotany ihany koa zay ataoko hoe vaovaola izy satria vaovaola izy structure dia misy fantaniana be dabe petraka ho an'ny mpiasa zany hoe manahoana no avy sao sanatria hoe
les avantages ni être les plus natifs monsieur le ministre est présent de misy ny perspektiva tsara ho an'ny eo amin'ny izy indrindra indrindra tamin'ny fanovanana ny code minier izay lasa mivelona misehatra tazony permis izany eo amin'ny izy amin'ny resaka substance minière stratégique dia ny resaka pétrole moa izany efa nazakainy teo koa fa efa manomboka miverina tsy moramora fa mbola tsy tena hoe misokatra be fa efa manokatra lalana dia fanazavana ho an'ny mpiasa ilay izy izany satria nyrerosaina ihany mampiasa izay mbola andala pitadiavana vaholana ny momba ny Madagasikara olona ho hiatrany ny fanampany mpipanazavana satria tsy maintsy atao izay azahoany Madagasikara ny tombony ao anatin'izay fanazavana. Miezaka ny filamitenany aloha ny eo amin'izy amin'izao ary tafiditra ao anatin'ny fandarana faharoa arinan'ny fandraisan'ny ministra fitenenana moa izany fanazavana paikady paikady izay antrehana ny ho avy hoe inona no afaka ataony eo amin'izy an raha manana valo amby efapolo taona fisiny izy existence fisiny an dia inona no afaka ataony mba havelona azy amin'ny raha miaina amin'ny contexte rehetra miaraka amin'ny texte koa no mazava ho azy hatra aza ny hafahany miasa amin'ny havelan'ny lalàna ho an'azy tsy ny fandehanany FSM any amin'ny miakitra any amin'ny QMM akory no mety hoe problema be angamba aloha izy izy satria efa nyteny monsieur le ministre fa efa verina mahazo action izany ny afaka miverina detenira permis izany hoe QMM mankany amin'ny FSM fa ny action hafa mety mbola ho avy amin'izay potence raha le amin'ny code minier sy ny décret d'application des substances minérales stratégiques ho amin'ny eo amin'ny izy mizara tena mantsy ny ao anatin'ny décret d'application anankiray an substances minérales stratégiques izay any eo amin'ny izy ny faharoa ny substances autres que substances minérales stratégiques izany hoe PGGLM dia efa anyteny farany an misy option any FSM fa anatin'ilay décret d'application rehefa nyfocation matsara moa izy atsika ny andinjiny. Eto Antananarivo renivohitra atao isaky ny zoma faharoan'ny volana ny fanadiovana faobe eto Antananarivo miainga eny anivon'ny fokontany hatrany amin'ny boriboritany ho an'ny tetsy amin'ny boriboritany fahefatra ny ainga manoloana ny lapany anteny merandolona nosy ny toy hatrany anosato ny fanadiovana izay natao nahetsika avokoa ireo ampiasa eo anivon'ny boriboritany teo ihany koa ny sefopokontany sy ireo mpivarotra entitra ny fanaraha-maso ny fanadiovana atao mba tsy hisy indray ny fandotoana ramatoa iarinandrianina dina delegen'ny boriboritany fahefatra no manazava amin'ny fandraisam-peony angomalana natali ny fandaminana eto amin'ny boriboritany fahefatra nenay moa izany fanentanana manerana ny fokontany rehetrarehetra eto amin'ny quatrième misy 32 fokontany izahay a dia samy mandray ny andraikiny eny anivo fokontany misy azy tsirairay avy araka ny toromarika avy any amin'ny andriamatoa TDS Richard Ramanavitana dia zahana tsara mihitsy izany tena hoe nyresaka fahadiovana tena zava-dehibe ho an'ny tananan'Antananarivo a dia nanao fanentanana daholo ny fokontany a izay eto amin'ny boriboritany fahefatra nanao fanentanana faran'izay goavana hoe tsy maintsy madio ny tanàna isaky ny zoma faharoa amin'ny volana ny fanaovana ny fanadiovana faobe eto Antananarivo ny hetsika androany a ny mpivarotra rehetrarehetra ny association a ny mpiasa ny kommuna rehetrarehetra ny fokontany rehetrarehetra sy mponina ao aminy a izay mpiara-miasa rehetra atao amin'ny boriboritany fahefatra ny vokatra aloha izany a madio aloha izay no tanjona hoe tsy maintsy madio ny tanàna izay no anton'izao ary ezahana ho atsaraina foana ny fandaminana ny resaka fanadiovana faobe a izahay koa mametaka foana isan'andro an'ny mpanadio sy ny mpivarotra anao an'izay fahadiovan'izay izany boriboritany fahefatra izao miaraka amin'ny shofokontany a niala teto anosy eto amin'ny sena mandrapa tonga ny anosy zato anosy be rnn tena maloto izay no mahatonga anay atao boriboritany hoe tsy maintsy ety amin'ny RNA foana no anentananay a ny olona mponina ety sy ny mpivarotra
Any antanana ny Tomasina kosa indray any amin'ny faritra Atsinanana dia ao anatin'ny fanadiovana andreo lakandrano mba isoroana ny tanàna dibitrano amin'ny fotoanan'ny rotsakorana ny tompon'andraikitra fiadidiana ny tanànan'ny Tomasina avy eo nanadio ihany koa ny lakandrano ny pangalana izay mandalo ao Tomasina ny lakandrano ny pangalana tetitra tsentsina ho andreo karazana fasika sy ny atsanga eo koa ireo asa fanorenana tsy ara-dalàna hatramin'ny lakandrano eo an-tanàna izany 30 metatra miala amin'ny lakandrano ny pangalana no tokony tsy azo anaovana asa fanorenana hoy ny fanazavan'ny ben'ny tanàna ny Tomasina Andriamatoa nantenaina rakotonirina eo amin'ny 100 metatra no afakitsika nampiasa olontsika teo amin'ny 5-50 olona isanandro ny fipetraka izy io dia hoe nanomboka teo amin'ny fokontany 22-31 tsika nanomboka ny asa zany nanalan'ireo volo marobe tao agnaty rano dia tena tanamborozano zany kozao dia eto amin'ny 21-15 tanamboviriri mora rano amin'ny herinandro antsika dia hiditra amin'ny 21-63 ambalakisoa dia manaraka an'izay a eny amin'ny pont mangarivotra ny zavatra tsapa dia mafy ny asa satria misy ny vakitavangy misy ny loto izay tsy maintsy raisina amin'ny tanana ary indraindray maro ny maratra dia nomena kiranila izy ireo tsy mety ny bôty satria difitra rano dia namena gan ihany koa izy ireo a dia mitohy ny asa amin'izao fotoana izao a ny rano canal de pangalana dia tokony rano lalàna no jerena dia 30 metatra miala amin'ilay sisin'ny rano a tokony tsy hoisy fanorenana mihitsy ny antony nametrana ny lalàna izay efa lalàna efa ela fa tsy voanyforonona akoryny dia mba hafahana manadio n'ireny lakandrano ireny ka manala ny ranotany aka sisiny ka amin'izao fotoana izao tsika zany dia mampilaza sady amin'ireo rehetra izay voakasika zany amoriny ireny kanala ireny izay ny ampahany fanazavany ny ben'ny tanàna ny Tomasina fa ho an'ny fitorina nataon'ireo sefopokotany teto Antananarivo renivohitra dia resy teny anivon'ny fitsarana miady amin'ny fanjakana ireo sefopokotany 70 ao amin'ny boriboritany 4 kommuna Antananarivo renivohitra raha nitaraina izy ireo zany ny tory no ny antony nanesorana azy ireo tsy ara-drariny satria voalaza fa manana fiandaniana izy no antony nanaovan'ny lehiben'ny distrika n'Antananarivo 4 amin'ny fanesorana azy ireo rehefa nandeha ny fitoriana nefa dia namoaka ny didy mandrapivoaka ny didim-pitsarana ny avy eo amin'ny tribunal administratif na fitsarana miady amin'ny fanjakana ihany ny anoizany izy ireo ny asa mialohan'ny ivoahan'ny didim-pitsarana androany atoandro no nivoaka ny didim-pitsarana ka resy zany ny sefopokotany 70 ao amin'ny boriboritany 4 tsy mety nitondra fanazavana moa izy ireo taorinina izay ny voan'ny didim-pitsarana izay ho arantsika ho ihanyny mety ho toyny lafombavoao hafa amin'ny fitsaboana miaro ireo mpisandoka maro ireo mpisandoka andraikitra sy ireo tsy mahafe akory ny asa eo anivon'ny tontolo ny fahasalamana eto Madagasikara hitambatra ao anatin'ny rafitra iray ireo mpisehatra amin'ny fahasalamana tanjona ny hitsinjovana ny fahasalamam-bahoaka sy andrindrana an'ireo matianina hoy ny mpikambana ao amin'ny rafitra vaovao androany moa no angalazaina ny androny ho lavitra eto Madagasikara fanazavana mifanesy hoentin'ireo tompon'andraikitra arahantsika tahaka izao amin'ny fandraisam-peon'ny Rina Andrianony dia mizaratra kefa ary fanakalo ny amin'ny iraisan'ireo lavitra rehetrarehetra ireo dia izay no antony anaovana an'ilay amin'ny lavitra dia ny tanjona moa izany dia hoe fanamafisana sy fitsinjovana ary indrindraindrindra fiarovana ny fahasalamam-bahoaka satria miara-manaiky angambontsika efa hoe ny lavitra no voalohany indrindra zany raha miresaka satria mifehy na mandrindra ny matianina rehetrarehetra ary izay firaisana sy fifanakalozany ho lavitra izay zany a dia zava-dehibe a amin'ilay fiarovana ny fahasalamana tena marina zany tany amin'ny voalohany efa taona maromaro zay miaraka daholo ny lavitra rehetra zay akoatra nay aloha zany a dia tafiditra tokoa ny solovava
ni fiera PDB qui pendrefitane a géomètre ta fitse dur ni ana ka daotra ta voloan zany no to vonanoka leza dia mbola tsy tanteraka tsaratra amin'ny farana zany le fiarahan'ny olo lavitra mihitsy hatramin'izany atafiditra amin'izany ny olo lavitra manao gazeta tao voalohany dia raha vao moa zay nanana olana manokana zany ny fahasalamana dia aloanay aloha mitambatra rehefa mahavelona tsara ny anay dia fikamanantisana dia hiaraka andray zay anakana ny olo lavitra rehetrarehetra ny ordre professionnel rehetra zany mahatonga anay hoe tsy maintsy nitambatra tao anatin'ny roa taona angamba sasany telo taona miaraka zahay a resaka asa zany hoe aleo mba fehezina ny asa mba tsy idiran'ny olo-kafa mba tsisy olona ampisampoka zany ndrindrindrindra. Sehatrasa, mbola afaka ivelarana eto Madagasikara ny tontolo ny famokarana sy ny fanodinana vokatra. Ny 77 isan-jato ireo tanora eto Madagasikara no mipetraka any amin'ny tontolo ambanivohitra, sahirana amin'ny azahoana asa nefa izy ireo no ny tsy fananana ny fahaiza-manao. Raha ny antotanisa tamin'ny fanisana ny mponina sy ny trano fonenana andehan'ny fahatelo dia 20 taona ny salataona ny Malagasy, zany hoe tanora avokoa ny fampiofanana izay atao zany any amin'ny tontolo ambanivohitra. Izay no tena antompisiny ny tetikasa antsoina hoe proagroyov izay afatsiny ny fidavola taterahan'ny OIT eto amintsika. Ny taona 23 no ny asa ny tetikasa ka miisa 57 ny tanora nahazo fampiofanana. Mitohy hatramin'ny faran'ny taona 24 ny tetikasa ka ny faritra Vatovavy Fitovonany, Analamanga, Vakinakaratra no nanateterahana ny tetikasa. Ramatoa Vololonirina Silviana, mpandrindra nasionaly ny tetikasa, no manazava ny fifandraisam-peon'ny Aingomalala Natalia. Ny antony voalohany aloha dia ny tanoratsika amin'ny akapobeny aloha zany a ny salataonatsika eto Madagasikara araka ny RGPH3 dia 20.4 taona, zany hoe eo amin'ny 20 taona eo zany salataonatsika malagasy tanora ny akabeazany malagasy a ny fito amby fitopolo isan-jaton'ireo a monina ny tontolo ambanivohitra daholo, zany hoe ireo zany moa tokony io omena sehatra ao anatin'izay fananana azy izay fanodinana ny vokatra, satria fantatrantsika fa misy fanahiny be dia be rehefa miresaka hoe famokarantsika eny amin'ny tontolo ambanivohitra kely dia kely a ny vola azon'ny tanora dia mila manana an'izay hoe manampy a valeur ajoute amin'ny vokatra zany. Izay ny antony hoe andao a atosika ny tanora amin'izay fanodinana ny vokatra izay. Hoe malalaka ve ny sehatry ny asa? Tsy malalaka satria vitsy dia vitsy a ny sehatra ao anatin'izay hoe fanodinana ny vokatra izay. Na zanona tsy zany a miezaka miantso an'ireo mpiara-miombonantoka sy ireo orinasa ireo izany tsika ahafahana mampiditra ny tanora amin'ny sehatry ny asa. Firy tamin'ireo tanora ireo nefa sehatra amin'izay tontolo ny agroalimentaire izay? Ho an'ny proagroyofa ray manontolo a dia 120 izy ireo, izany hoe manomboka hatrany amin'ny famokarana mety hoe ohatra izao hoe any amin'ilay fanodinana fary any amin'ny faritra Vatovavy Fitovonany a dia ny ankabeazan'ireo tanora ireo a mamboly fary mba ho ahodina ho lasa etanol. Fa mety misy koa tanora tena miasa any amin'ny orinasa lasa ouvrier, mety ho lasa chef de projet arakarak'ilay asan'ilay tanora. Isan'ny nisitraka ny tetikasa ny observatoire ny tanora, izy ireo manana tanora betsaka, manana olana amin'ny lafi ny arakasa. Miisa 70 nefa nahazo asa treto tamin'ny faritra Vakinakaratra sy Analamanga. Amin'ny ankapobeny dia fampiofanana ny tanora hitady asa sy ny sehatra amin'ny famokarana ny fanodinana vokatra no nomena azy ireo. Fanazavana Andriamatoa Lanto Ratsida, filohan'ny observatoire ny tanora. Le projet proagroyofa zany a le raha any amin'ny observatoire de la jeunesse satria izay zany partenaire ny fanatosana anisany misy entité be da be efatra de tapitra ny andeha amin'ny voalohany a tamin'ny andeha amin'ny voalohany a nisy tanjona hoe 70 tanora ambanivohitra mahita asa amin'ny sehatra agroalimentaire raha mety, fa tsy daholo moa satria nahita sehatra hafa akory zareo ary misy ara nankany ivelany fa le zava-dehibe aloha dia le nahita azy. Dia tapitra le andeha amin'ny voalohany
de findra amin'ny dia mandroso midingana farosana izay dia amin'ny tindray izany a 200 no tantsona tanora 200 izany eo anatin'ny 6 volana eo fa ny tantsona mitovy ihany ny fomba fiasa fotsiny somary novaina kely tamin'ity satria nakalesona tamin'ilay tamin'ny voalohany izany izay dia nahita hoe ampiana bebe kokoa ny ohatra hoe ny tanora asaina manao cartographie de l'emploi amin'ny sehatra misy azy ohatra izany hoe nisy fisotonana lesona izany mitsoana tao anatin'izay zavatra izay dia izany tapany faharoa amin'ilay izy izany hoe raha totaly izany raha tokony izy a rehefa vita daholo ireto anao kororo izy dia any amin'ny tanora 300 any a mahery a no ahita asa amin'ny anay izany amin'ny iarahana miasa fa mbola misy hafa moa satria anjato sy arivo ny tokony ho tanjona kapobeny raha hoan'la progro io tafiditra tamin'ny asa tamin'ny sehatra samihafa zareo ny sasany tao amin'ny agroalimentaire ny sasany tany amin'ny sehatra hafa mihitsy ny famanodididina ihany ohatra hoe lasa nanao sécurité satria ny tanora ambanivohitra la ndraindray misy tsy manana baka ndraindray ohatraohatran'izany dia lasa nanao sécurité lasa nanao animateur nisy tafiditra ny asa tamina varotra fivarotana la vokatra nisy tafiditra ny asa tamin'ny administration kory ny ara tany amin'ny commune sy ny sisa anoizantsika ny fampalalam-baovao kosa ny etsy amin'ny anteny Mierandolona ahemotra ny 4 jona izao ny fitohizan'ny fivoriana ara-potoana eny amin'nyity andrim-panjakana ity izany sy mandray anjara amin'ny raharaham-pirenena ihany koa ireo lolona ka ao anatin'izany ny fampielezan-kevitra misy ireo lolona izay hiamana tanteraka izany ankoatra izay dia miankina betsaka amin'ny volavolan-dalàna avy eny anivon'ny anteny Mierampirenena ny lahadinika eny amin'ny anteny Mierandolona kanefa miato ihany koa amin'ny izao ny fivorian'ny asa ny solombavam-bahoaka zany ny eny anivon'ny anteny Mierampirenena noho izay fisian'ny fampielezan-kevitra izay maro ireo solombavam-bahoaka amperinasa amin'izao no mirotsaka ofidiana ka ao anatin'ny fampielezan-kevitra tanteraka ka antony izay fanapaha-kevitra izay andriamatoa ajaniaina tahiana andrianandrasana lolon'ny Madagasikara no miresaka toy izao lampandrenana dia manery mihitsy ny parlement ary ny mpikambana anatin'ny parlement amin'izao volana zao a mba hivory amin'ilay atao hoe première session ordinaire isataona zany a mivory indroa isataona ny parlementa malagasy a na ny assemblée nationale zany na ny senany Madagasikara tamin'ity indray mitoraka tsy moa dia irahantsika malala fa mifanandrify ao anatin'ilay fifidianana fitaom-pifidianana any ho solombavam-bahoaka ny fitaom-pivoriana ny solombavam-bahoaka zay andrim-panjakana anankiray a eto amin'ny tany sy ny firenena ny ankamaroan'izy ireo dia mirotsaka ho fidiana ny aty amin'ny sena ihany koa moa misy ihany koa ny namana zay milatsaka ho fidiana ao anatin'izay ny hitantsika zany ary rehefa nivoaka ny ataontsika hoe ny ordre du jour tany amin'ny assemblée nationale dia tsy nisy a n'ilay hoe fivoriana fa nahemotra ny anjareo noho izany a rehefa nandinika ihany koa ny tao amin'ny sena zany a ary nanapa-kevitra tamin'ny assemblée générale dia nisy a zay a fanemorana ny fitaom-pivoriana zay ihany koa mba hitovy lenta hitovy tantana amin'ny assemblée nationale aoriana amin'ny fitaom-pividianana tsotra ny antony amin'ny akabeany a sady amma olom-pirenena ny mpikambana ao amin'ny teny Mierandolona mandray anjara tanteraka amin'ny fiainam-pirenena mandray anjara amin'izay everina fa mahasosy mahatsara ny firenena malagasy a dia ny ahafahana manatontosa ny tsakany sy andavana izany fifidianana solombavam-bahoaka zany a amin'ity indray mitoraka ity ary ahafahantsika ihany koa mametraka n'ilay atao hoe fitoniana sy stabilité ny anton'ny faharoa dia amin'ny akabena miainga avy any amin'ny teny Mierampirenena ny volavolan-dalàna na tolo-dalàna amin'ny akabena izareo nefany a tsy nisy a n'izay ordre du jour zay makasika an'izany a fivoriana izany a ka mba tsy alany fotoana mba tsy eritreretina fa hoe ny sénat de Madagasikara dia mipetraka fotsiny eo a tsisy ninona hodiniana dia nanapa-kevitra ihany koa
Raha toa ka misy ny amehana nefa dia azo atao tsara ny manohy ny fivoriana ary mampiantso aingana ireo lolona tsy misy ny lalàna mandrara ny lolona tsy andray anjara na anohana kandida ao anatin'izao fifidianana izao toy izao indray ny toy ny fanazavana. Dia tsy manakana raha ohatra ka misy ny amehana raha misy ny fampiantsoana amin'izay a ilana ny lolo Madagasikara faran'izay aingana dia vonona foana zay a ny miverina. Nefa ny sokatra ny session sokafana amin'ny fomba ofisialy dia ny fitaom-pivoriana no nasiana fotsiny hoe etsika zany mivory a noho nyireo antony maro zay voatanisa teo aloha ireo, ka tsy dia atao apisy hoe polemika na roritina amin'izay mety afahana mandrirotra azy fa tena fandaminana sy fijerevana n'ilay tombontsoam-pirenena dia ny afahana manatontosa ny tsaka sy andavany ny fitaom-pifidianana solombavam-boaka izay mandray anjara manohana ny kandida. Ary ndao fa tsinoko angamba ny miteny hoe manohana tanteraka amin'ny mahampikambana anay ao anatin'ny atoko TGV dia manohana tanteraka an'ireo kandida TGV rehetrarehetra zay a ny lolo Madagasikara izay a ny akamarony ary miditra ao anatin'ny antsehatra ao anatin'izay a fampelezan-kevitra zay fampandaniana ny kandida zay atolotra ny vondrona isika rehetra miaraka amin'ny andrajoel izany rehetra izany a dia ilazana fa hoe tsy hoe mipetrapotsiny fa tena manatanteraka ny asany amaha olom-pirenena, manatanteraka ny asany amaha parlementaira satria ny sasany aminay ihany koa dia mbola misy ny manao ny asa amin'izay hoe mahaparlementaira zay a miresaka amin'ireo a entité maro isan-karazany ho tombontsoan'ny firenena, ho tombontsoan'ny Madagasikara. Fa tena azon'olona atao tokoa moa zany manao fatelezan-kevitra sy hoe manohana kandida zany amin'izao? Tsy anisan'ilay notenen'ny lay décret hoe tsy maintsy mametra-pialana ary tsy voarara ihany keo anatin'ilay code électoral zany a ny fandraisan'ny lolo Madagasikara anjara ao anatin'izany atao hoe fampelezan-kevitra zany mivantana na ankolaka amin'ny endriny maro isan-karazany a ny tsy azo atao nge dia ny mandika lalàna ihany le lalàna nefa dia efa mipetraka ny fepetra amin'le hoe ireto ny azo atao mandritra ny fampelezan-kevitra ny fifanajana ny eo amin'ny lafi ny fanatanjahantena ampiatrano ny fiadiana ny tompon-dakan'ny Afrika faritra atsinanana amin'ny taranja karate Madagasikara ny 6 ka hatramin'ny 7 jona ho avy izao etsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina mahamasina. Ampiavaka ity andiany atao eto Madagasikara ity ny fanofanana ho an'ny mpitsara sy ireo tompon'andraikitra ary ny lafi ny fitantanana mandrita izay lalao izay. Andriamatoa Emile Ratefinanahary, filohan'ny federasiona malagasy ny taranja karate no mana zava amin'ny fandraisam-peo ny ombin'andriana Barjon. Ny championnat d'Afrika zone est zany a dia ho raisintsika eto Antananarivo ny 5 ka hatramin'ny 6 volana jona 2024 sy 2025 ho avy izao. Ny maha championnat azy a dia misy moa zany a ny competition zone est izy a 24 firenena antsika no mpikambana ao anatin'izany. Ny maha événement international sy maha zava-dehibe azy koa dia ny hoe amin'io dia misy stage d'arbitrage, stage ndreo entraîneur sy ny teknika ary ho an'ny fitantanana. Eo anatrehan'izany a zava-dehibe ho antsika dia ny hoe fandraisana an'izany championnat izany, zany événement continental régional izany, zay isin'ireo solotena avy amin'ny fédération mondiale ho tonga eto ny vice-président fédération mondiale zay hitantana an'io événement io, ny président-ny UFAC Afrika zany continentale ho tonga eto, ny expert en fédération mondiale sady président commission d'arbitrage ho tonga eto mpanao an'le stage, ny président commission technique ihany koa membre en fédération technique ny fédération mondiale ho avy eto mpanao an'ireo stage ireo. Izany a tena zava-dehibe amintsika izany a fandraisan'izany ho tombony ho an'ny atleta malagasy
Ny fisin'ny fifaninanana toy izao mba hahafahana mahazo ny fanasokajiana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena firenena raika ambin'ny folo no andray anjara amin'n'ity fiadiana ny tompon-dakan'ny Afrika ity. Eo amin'ilay mahazo championnage satria ireo atletantsika. Ireo atletantsika ireo zany dia miady ny classification satria fantatritsika tsara fa eran-tany dia misy ny classification des atletes. Azahoana le rankin zay napetraka ny Fédération Mondiale zay anaovan'ireo atleta ireo satria fantatritsika tsara fa amin'izao fotoana raha tsy tafiditra ao anatina rankin zany ianao dia tsy afaka intsony mankany amina événement mondial noho izany a zava-dehibe tena ho an'ny atletantsika ary rehefa eto an-toerana moa le izy dia manana tombony be dia be tsika amin'ny mahaeto an-toeran'izay amin'ny lafiny rehetra na amin'ny isan'ny mpandray anjary zany na amin'ny satria milalao eto an-tokantrano eto an-taninao ianao a dia izahay dia mametraka ary zay moa no napetraky ny avy eo amin'ny direction teknika nationale sy ireo entraîneur ireo hoe ny médaille d'or rehetra dia tsisy mivoaka amin'ny Madagasikara amin'io a championnat d'Afrika io noho izany a fanamby lehibe no apetraky tsika toy ny tamin'ny jeu des îles zay nataontsika vitantsika dia amin'ity zany a dia mino koa izahay fa vitantsika zany ny tsika aloha zany hoe efatra ambin'ny folo ilay firenena fa ny telo amin'io ihany a no manana olana manokana ny azy amin'ny maha fédérationna azy a dia ireo no tsy ho avy ety amintsika noho izany a anana vahiny a raiky ambin'ny folo tsika zany no andray anjara folo zany ny vahinytsika tsika mifaraky ambin'ny folo ny ireo atletantsika misy efa mivoaka ofisialy ny lisitra tamin'ny alarobi teo misy efapolo mianada izy ireo no iaro ny voninahim-pirenena fa ho fanamafisana ny fahaizamanao ny mpianatra sy hahafahana mandray anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena dia nisy ny dinika no karakaraina nanomezana fiofanana momban'ny fitantanana ho an'ny mpianatra ao amin'ny Université UM ireo adingana rehetra ilaina mba hifehezan'ny mpianatra ny maha izy azy sy ny hahafahana manangana tetikasa ho amin'ny ho avy zany ireo mpianatra ao amin'ny taona voalohany no nomena fampafantarana tamin'ny dinika natao androany Ramatoa Lanto Ratsifa Arzaka Talet General no miresaka amin'ny fandraisam-peon'ny Obinandriana Barjon. Ny zavatra nataonay androany aloha zany a dia name torohevitra mitondra famakafakana sy fahalalana ho an'ireto mpianatra ao amin'ny première année en gestion et commerce atao amin'ny UM momba ny famolavolana ny otoetsaina toetsaina anana finiavana ampandroso ny tanindrazana ary ampandroso ny tenany koa tsy hoe manao izay fa anamafisana bebe kokoa zany fanamafisana bebe kokoa mba hampiditra an'lay izy amin'ny ankizy kokoa no antony anaovanay an'lay conférence dia sady mba hampitana fahalalana bebe kokoa hatra ilay no safidinay satria miainga ny fanofanana zany dia miainga amin'ny bazy dia izay no natonganay isafidy ny première année na ny LN sy commerce nanaovanay anazy fisantarany fa mbola ho avy koa satria ao aminay zany misy filière ankoatran'ny gestion sy ny commerce dia misy koa ny tourisme dia mbola ho avy koa ny ane tourisme satria tsy ho an'ny gestion rery izy fa ho an'ny mpianatra rehetra. Matetika no mahafeno ny filazalazana momba azy ny mpianatra rehetra eny amin'ny tontolon'ny asa saingy amin'ny fampiarana no somary mbola miambakavaka ho ny mpanofana Andriamatoa Olivier Gasparion manazava amin'ny fiteny frantsay. C'est ça, c'est le pouvoir, je pense, vraiment les sensibiliser, parce qu'ils sont très, comment dire, très ouverts aujourd'hui. C'est une jeunesse qui est très ouverte sur les réseaux sociaux, et c'est leur montrer l'avantage qu'ils peuvent en tirer d'un point de vue professionnel. Et donc, je pense vraiment que les bénéfices qu'ils peuvent en tirer, c'est de gagner en impact auprès des recruteurs dans un premier temps, et affiner, se poser les bonnes questions pour affiner leur projet professionnel ensuite, et être beaucoup plus efficace et moins perdu de temps. Je reçois dans le monde de l'entreprise trop de candidats qui restent de longues périodes sans travailler, qui ont du mal, qui se cherchent et qui ne sont pas forcément très efficaces au moment des entretiens. Or, ils sont
sur le papier, sur le CV, ils sont bien. Ils ont toutes les compétences, ils ont été bien formés à l'IUM ou ailleurs. Parfois, si ce sont des profils plus techniques, des ingénieurs, ils sont très bien formés. Ils ont un peu de mal, comme on dit, à se vendre. Vous voyez ce que je veux dire? Et c'est vraiment un déclic qu'ils doivent avoir. Et si on peut, nous, les aider dans ce domaine-là, je pense qu'on n'aura pas perdu notre temps. Hoditsika mamarana ny vovoatoandro eto amin'ny radio antsivo izay tompoko lahy sy tompoko vavy. Misaotra antsika rehetra naharaka ny fotoana tamin'ny